Anjely iray no toerina, anjely iray no toerina. Izany no dinidinika izay anasako anao indray amin'ity andro vaovao ity. Fa le miarabantsika rehetra tafahoana soamatsara indray amin'ny alalan'ity fandaharana izay efa mahazatra kafizintsika loatra ity. Misaotra anao amin'ny fanolorantena, amin'ny fandavatena izay atsapahanay ny fitiavanao an'izany. Ny fiadanan'ny tompony ho aminao mandrakariva ary ingany izao fotoana izao mba hitondra soa sy fitahiana ho antsika tsirairay avy. Mialohan'ny andiniantsika izao dindinika izao ary dia andeha hiaraka hivavaka isika. Tompo Andriamanitra io misaotra anao izahay noho ny fitiavana lehibe izay nomenao anay ka afaka indray izahay hiaraka andinika ny teninao. Mamela Tompo ny helokay ary mamondrafo aminay irinay mba ho vita fihavanana aminao izahay. Ankehitriny ary raha handinika ny teninao izahay dia mangataka ny fanaina masina mba ho aminay tsirairay avy. Ka ny fanaina masina no ampianatra anay ary ampitoetra izany aty am-ponay. Dia mitahizo ampiara-midinika amiko izao noho ny amin'ny anaran'i Jesosy no angatana ny vavaka. Amen. Re mpiara-midinika namana isany, ampifaliana mandrakariva no iarahantsika indray amin'ny ity herinandro vaovao ity. Ny dinidinika ifanaovantsika androany dia manao hoe ilay anjely iray izay notoerina. Amin'ny mpanjaka voalohany, toko 7 manomboka any amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 dia misy tantara anankiray, tantara izay efa mahazatra kristianina maro izay niseho teo amin'ny tendrombohitra Karmela ny aonan'i Elia sy ireo mpaminany Bala. Teo amin'ny toerana tokoa mantsy no nanehoan'Andriamanitra fa ny Andriamanitra izay nivavahan'ireo Bala dia Andriamanitra tsy izy. Ary Andriamanitra izay ao ambadiky ny Andriamanitra izay vavahan'izy ireo dia demonia, Satana, toa manao saritava mihitsy aza. Ary izay Andriamanitra tsy izy izay no tompon'ireo firenen-kafa tamin'izany fotoana izany. Ary lahatsoratra maro amin'ny soratra masina no maneho fa ny demonia dia manapaka ihany koa eny amin'ny rivotra iny indraindray izay miasa ao ambadiky ny toe-javatra maro samihafa. Satana no ambadiky izy ireny. Androany dia na dia ny anjely izay irain'Andriamanitra aza dia mety hiarana izany fanoheran'ilay fahavalo izany. Izay no dinidinika ifanaovantsika androany. Eny, fa na dia ny anjely izay irain'Andriamanitra aza dia mety hiarana fanoheran'ilay devoly izay demonia misarotava. Amin'ny Daniel toko 10 no ahitantsika toe-javatra anankiray. Daniel toko 10 ka ny 1 ka hatramin'ny 7 no anganasako anao mba hamaka azy rehefa manam-potoana ianao. Fa eo amin'ny 10 sy 12 ary 13 no andeha mba anasako anao hiaraka hamaky isika. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary indro nisy tanana nanohina ka nanarina handoalika sy hite tanana, nefa mbola nangozozo ihany aho. Ary hoy izy tamiko, ry Daniel malalo, fantaro ny teny izay nolazaiko aminao, ka mijoroa fa nirahina ao aty aminao aho ankehitriny. Ary no nolaza izany teny izany izy tamiko dia nitsangana nangozozo teo aho. Eo amin'ny 12 dia hoy izy tamiko, aza matahotra ry Daniel, fa hatramin'ilay andro voalohany ampiasanao ny fonao alala sy ampahoro ny tenanao teo anatrehan'Andriamanitra ao dia reko ny teninao, ary noho ny teninao dia avy aho. Fa ilay andrinan'ny fanjakan'ny Persia dia nanohitra iraika amby 20 andro. Fa indro kosa Mikaela, anankiray amin'ireo andrina lehibe, no tonga hanampy ahy, ka dia izao ihany no sisa nijanona teo amin'ny mpanjakan'ny Persia. Tantara anankiray izay somary sarotsarotra raisina, fa zao zavatra tiany ambara. Daniel, nahita fahitana Daniel. Ary rehefa nahita fahitana Daniel dia raiky tahotra izy. Ary ireo niaraka tamin'ny Daniel tamin'izay fotoana izay dia nandositra
Fa Daniela rery sisa tapajana teo. Ry mpiara-midinika namana, indraindray eo amin'ny toe-javatra tena mafy indrindra, mila ilanao namana, mandositra ny namana. Fa kosa Andriamanitra dia tsy mamela antsika ho irery. Ny rainy anjely anankiray ka indro nampahery an'i Daniela. Ito amin'ity toe-javatra ity no ahitantsika anankiray hoe Andriamanitra tsy mahafoy, tsy mamela anao ho irery na dia anaty toe-javatra sarotra indrindra azy ianao. Ny namanao mety mandositra ka mila anao irery, fa Andriamanitra tsy mamela anao irery. Mampahery antsika mpiara-midinika fa Andriamanitra tsy mamela antsika irery. Ary rehefa nitsangana ilay anjely anankiray dia nizatra mitranga lazainy tamin'i Daniela fa notoeriny ao izy amin'ny andininy fa 7 fa ilay andrinan'ny fanjakan'ny Persia. Ilay andrinan'ny fanjakan'ny Persia tsy iza io fa io ilay devoly demini misarotava ilay amin'ilay Andriamanitra tsy izy. Dia nanohitra iraiky amin'ny 20 andro. Nizatra mitranga zany dia zao. Voatohitra ihany koa nandritra ny 2 tokom-bolana be zao. Ilay anjeliny Jehovah izay niraina saika hampahery an'i Daniela. Nanohitra azy nandritra ny 2 tokom-bolana. Nandritra ny 2 tokom-bolana zany dia niady tamin'ny heri-maizina ny anjely Gabriel ka niezaka hanohitra mafy tamin'ny herin'ny asa tao an-tsain'ny Kirosy tamin'izay fotoana izay. Ary toena teny toe-javatra io nefa dia indro ilay andriana anankiray Mikaela no anarany. Voalaza fa Mikaela ilay anankiray amin'ny andriana lehibe dia tonga moa izy ka nanampy ahy. Mikaela tonga nanampy any Gabriel ary voalaza fa rehefa nanampy ilay Mikaela Kristy io dia nandresy izy. Ry mpiara-midinika namana, tena misy ny ady kanefa eo amin'ny atrehan'ireny toe-javatra reny dia Andriamanitra tsy mamela antsika ho irery. Ka na datao hoe somary nanohitra tanteraka ny Gabriel aza Satana dia tsy mamela kosa ilay Mikaela izay niraina Andriamanitra. Ny fiasan'Andriamanitra amin'ny alalan'ilay fitsipika reny dia ao anatin'ny fitiavana antsika tsirairay avy. Manampy antsika hatakatra fa Andriamanitra dia tsy mamela antsika ho irery ao anatrehan'ny fifanandrinana hifanaovantsika amin'ilay ratsy ireny. Mampahery anao ary androany, tsy mamela anao irery Andriamanitra. Maniraka anjely izy ary irainy ihany koa Mikaela mba hanampy antsika eny atrehan'ny toe-javatra sarotra. Ka hoy aho hoe mahirisa ny Tompony ombanao amin'ity tontolo andro ity. Ka laiza lehanao, na inona ataonao dia mba ho tsapanao fa eo mandrakariva ny anjelin'ny Jehovah hiaraka hivavaka isika ankehitriny amin'ny tenantsika izany didika izany. Andriamanitra rainay any an-danitro, nampahafantarinao anay teo androany ilay anjely izay nitoerin'ilay andrinan'ny maizina. Kanefa teo anatrehan'izany toe-javatra izany dia tsy namela ho irery ianao fa naniraka indray ilay Mikaela mba hanampy. Andriamanitra rainay eo, faly izahay fa manana Andriamanitra afaka manampy anay na dia amin'ny toe-javatra sarotra indrindra azy. Ampio izahay hiantehitra sy hantoraka aminao amin'ny fotoana rehetra. Koa ankehitriny mitahy anay, mitahy izy mpiara-midinika amiko izao, na iza misy anay dia aoko tsy sapanay fa tsy irery izahay. Amin'ny lara Kristy nangatana izany vavaka izany. Amen.